dalla san flat kabne madio mura diovina manolotra anao ny logité saia hay ma tsiririna andro na tsina vovotsira tata salt tata salt manolotra anao ny logité spaghetti el malika le spaghetti de la fiesta logité avec amine el malika pour un bien-être et une bonne forme pensez à beauty center antanmen dans le JT. Tistec Supreme Center, Berurke Box 501, 4e étage. Vous présente. Merabatsika rehetra amin'izao alatsinainy faharoambifolo ny volana mai izao tonga soa atao anatin'ny le JT miarabanao ihany koa andro lalaina miarabanao ry jatena rasolilehibe miarabatsika ny tokantrano ihany koa anasanao anaraka ny voatra amin'ny farany ao anatin'ny tapany faharoa sika hiaraka amin'ny francis turbony ao anatin'ny miteniteny foana isany koa ny tranga ny portrait sy ny insolite ny minute sport ary ny diary fa izaho aloha ao atombontsika avy hatrany amin'ny actu Art, Nien Smiar, Mandrivun va toute l'actu en toute sérénité avec les assurances Art. Vavo politique à ma casque en Ireo 50 ans, n'a zaïwa tchéatik. Namoka ni tulkev ni ma casque en Ireo 50 ans, n'a soulma vmoka à vir, n'a 50 ans communal, ni au niv ni vomirepine n'a maluté, n'a msa n'a 50 ans, n'a antitizamit, kafandra tamzan, fanye fadra tzulai, n'a si vmrupul augusta wavizo. Nonova na si amirina ro fifitiana amin'ny distrika efatra izay voatera amirina izany ary amin'ny volana oktobra taona efatra amin'ny folo sy roa arivo kosa nonova na fifitianana kominaly ny antony amerenana ny fifidianana solombavambahoaka amin'ny distrika ny marovoay beltsiribina ny nos sainte marie ary ambanja ny fitoriana voarain'ny fitsarana manokana misanany fifidianana mikasika indrindra ny fikarakarany fifidianana solombavambahoaka io tany amin'ireo distrika efatra ireo datoro arak'izany no tolo-kevitra avy amin'ny senita amerenana indray ny fifidianana solombavambahoaka ka na amin'ny faefatra ny volana jolay na amin'ny fasivy amby roapolo ny volana aogositra rato ka hitan'ny mpanatanteraka fa tsy maintsy ajaina ilay sivifolo andro iantsona ny mpifidy ho tonga andatsabato tonga hifidy dia ny datin'ny fasivy amby roapolo ny volana aogositra zany no tolo-kevitry ny senita anatanterahana ny fifidianana raha toa ka tsy voatery haka izay sivifolo andro zay eo amin'ny fiantsoana ny mpifidy ho amin'ny fifidianana dia mahita ny senita fa azo tanterahana tsara amin'ny faefatra ny volana jolay ny fifidianana ao amin'ireo ilay distrika efatra efa tonga edy amin'ny ministera ny atitany sy ny fitsinjaram-pahefana io tolo-kevitry ny senita io ary tsy maintsy andalo ny filan-kevitry ny minisitra andraisana ny didim-panjakana amaritana ny daty anatanterahana ny fifidianana aorian'izay dia isy ny filan-kevitry ny governemanta andraisana didim-panjakana mampiantso ny mpifidy anefa ny adidiny tsy voafaritry ny lalàna nefa raha toa ka tokony ho tazonina ny sivifolo andro tokony antsona ny mpifidy satria fifidianana averina ity atao ity fa ity fifidianana atao amin'ny distrika efatra ity dia fifidianana averina élection partielle ny filaza azy a ary amin'izao fotoana iresantsika izao a dia tsy misy mihitsy aloha ny fehezan-dalàna na ny didim-panjakana zay milazalaza ny momba azy io ary tsara ihany koa mahafantatra fa na ilay sivifolo andro voalazan'ny lalàna azy ange rehefa misy ny antony tsy azo anoarana dia azo atao ihany koa ny mety ampiena izany arakaraka ny toejava misy ka io moa dia anjaran'ny filan-kevitry ny ministra araka nambarako teo a no manapaka farany a an'izay a daty zay nyvolavolainy ny senita anatanterahana ny fifidianana averina amin'ireo distrika efatra ireo zay ankoatra izay dia tokony ho tanterahany amin'ity taony ity alohan'ny fahavaratra ny fifidianana izay hobeny tanàna raha nyhevitry ny ministera ny atitany ary efa eo ampanomanana ny fifidianana amin'ny beny tanàna ihany koa ny senita satria efa manomana volavolan-dalàna mikasika izay fifidianana eny anivo ny kommuna izay raha ny vinavina amin'izao fotaona izao a dia everina zany hoe totosaina amin'ny volana oktobra amin'ity taony ity ny fifidianana eny anivo ny kommuna misy fepetra samihafa nefa tsy maintsy tomombana
ahafahantsika manatanteraka ny fifidianana. Ny eto anivo ny voamirapirenena maleo tena misana ny fifidianana dia efa nandrafitra avant projet de loi, zany hoe volavolana lalàna zany zay makasika indrindra izay fifidianana eny anivo ny kommune izay. Mariana moa fa nifarana tamin'ny 15 aprily teo ny fanavaozana ny lisy mpifidianana ka izay voasoratra anarana ao ihany no afaka mifidy amin'ny fifidianana kommunaly sy ny famerenana ny fifidianana sorombavam-bahoaka. Efa fototry ny fampandrosoana kosa ny fitsinjaram-pahefana tena izy rano nambaran'ny filoham-pirenena Eran-Joanarimampianina. Tafiditra amin'ny fanatsarana ny fitsinjaram-pahefana io ny tahirim-bola mpampandrosoana ifotony na ny FDL. Hitahirim-bola itia no nahafahana nanampy kômina misy 200 mba hananganaizy ireo fotodrafitrasa ara-tsosialy sy eo amin'ny seha-piariana ho amin'ny fampandrosoana. Ny fiovaovan'ny rafitra sy ny tsy fampin'ny tetibolan'ireo vondroparitra hitsinjara-pahefana no tsy nampahomby ny fitsinjara-pahefana hatramin'izao. 500 ny vola ampiasain'ny fanjakana no omenareo rafitra hitsinjara-pahefana ireo. Tsy ampy 500 io ka izay tokony hijerena akaiky ny fidiram-bola ny kaomina sy ny faritra raha ny fanazavan'ny ministry ny atitany sy ny fitsinjara-pahefana androany. Tokony hitombo noho izany ny aba sy ny hetra tokony ho an'ny kaomina sy ny faritra mba hahafahan'izy ireo mamokatra. Ny fitsinjara-pahefana matanjaka ihany no antoko ny fampandrosoana raha ny nambaran'ny filoham-pirenena Eran-Joanarimampianina. Ny fitsinjaram-pahefana feno sy tanteraka zany no fototry ny fampandrosoana eto Madagasikara. Zany no ialantsika tamin'ny krizy mifandimby. Zany no ialantsika amin'ny olana maro samihafa eo amin'ny ara-piarahamonina. Zany no ialantsika amin'ny sakana izay tena hitondra amin'ny fampandrosoana eto amin'ny firenena. Tsy misy toerana amin'ny fisalasalana intsony amin'izao fotoana izao sy ny fiandrasana fa dia fahavononana no angatahana amintsika tsirairay avy a mba hiroso amin'izany fitsinjaram-pahefana tanteraka izany. Isan'ny tokony avaozina ny lalana mifehy ny fitsinjaram-pahefana mba hahafahan'ireo kômina sy ny faritra na faritany hiasa sy aleotena bebe kokoa. Manampy izay ny fahaizamanao n'ireo olom-boafidy mba hisorohana ny fioaram-pefy sy ny fitantanana tsy mahomby. Antony izay natonga ny kômina sasany tsy nahazo famatsiam-bola avy amin'ny tahirim-bola mpampandrosoana ifotony na ny FDL. Kômina 200 amin'ny kômina 5 no nahazo 30 tapitrisa ariary tamin'ny FDL. Misy fepetra tsy maintsy fenoana nefa ny azahoana ny famatsiam-bola io. Anisan'ny fepetra zany fahaizana ohatra hoe mitantam-bola, mila manana budget primitif ohatra izy, mila mazava tsara ny fitantanan'ilay vola, azonao zany? De mila manana projet mazava koa izy, ary tena hita hoe rehefa vita ty projet ity inona no antoka fa tena ho vitana hatramin'ny faran'ilay izy, inona mety ho impact an'izay zany any amin'ny fampandrosoana zany, any amin'ny vahoaka, zay zavatra rehetrarehetra zay zany a rehefa dinihana zany a dia izay no hahafahana mamatsy vola. Fa io zany tsisy hoe halako bika tsy tiako tare fa tena ao anatin'izay zany no amatsiany FDL vola ireny kômina ireny zany. Misy kômina mbola tsy mahay manao zany fototsavodrasa zany, mety izay no anisany tsy nahazony satria misy condition, misy fepetra izay takiana amin'ireny kômina ireny mba ahazony a famatsiam-bola amin'ny FDL. Anisan'ny olana ankehitriny ny fifandroritana sy ny fifanilihana andraikitra ary ny disadisy eo amin'ireo vondroparitra hitsinjara-pahefana toan'ny kômina sy ireo rafitra fanapariham-pahefana toan'ny distrika. Tokony hiara-iasa ireo rafitra roa ireo raha ny fanazavan'ny ministra, ary tsy tokony hisy rafitra hibaiko ny rafitra hafa. Antony nanambarana ho iray ny ministeran'ny atitany sy ny fitsinjara-pahefana izany. Tonga izy natambatra zao a tena ministera anankiray ihany dia tsy maintsy zaraina tsara hoe inona ny andraikitra ny tsirairay isantokony fa tsy hoe mifangaro, satria atsika zao a atsika tsisy zany atao hoe tutelle hoe misarona zany, fa ny fanapahan-kevitra dia ny filakevitry ny kommune na munisipaly io no manapa-kevitra, dia alefa zay tapany eo a ary amin'ny solotenam-panjakana zay manao ny atao hoe contrôle a priori efa vita le acte fa tsy hoe a posteriori. Iny zany fanifoanana le tutelle, tsisy tutelle mihitsy amintsika eto. Ankoatr'izay dia nitokanana androany ny trano ny tahirim-bola mpampandrosoana ifotony na ny FDL. Fa ao anatin'ny fandaharanasan'ny governemanta an'Andriamatoa Cool Roger ihany koa ny fanokafana an'ireo toeram-pitsaboana maromaro.
Toeram-pitsaboana natokana ho an'ny daholobe be dehibe no ezahanao sakafana amin'ity taona ity mandritra ny taom-piasan'ny governemanta. Na izany aza dia masarika olona kokoa ny fanatoana ny tobim-pahasalamana tsy miankina noho ny fandehanana amin'ireny tobim-pahasalamana natao an'ny daholobe ireny. Fazarana fotsiny ihany sisa ny an'ny olona manantona CSP2 na dia andoavam-bola betsaka sy misy kokoa azy ny any amin'io toeram-pitsaboana tsy miankina. Manomboka amin'ny enina maraina ka hatramin'ny valo ora alina, tsy mitsahatra mandray marary ity tobim-pahasalamana tsy miankina ity. Filarana tahaka izao hatrany anatin'ireo ora ireo. Fazahana hatramin'izay no antony anatonan'ny olona ny tobim-pahasalamana tsy miankina na dia andoavam-bola tokoa izany aty. Avy any amin'ny miharina arivo ambato manjaka mihitsy zao misy anay zao zao. De aty izany hoe mianatra dia dokotera ny takany hoe atao hoe dokoteram-pianakaviany dokotera teto. De izay manavy izay dia nakato. Ho an'ireo dokotera, eo amin'ny ora ahafahana mandray marary amin'ny fotoana rehetra no tombony ho an'ny tobim-pahasalamana tsy miankina ka mahatonga azy ireo hasarika olona. Maro azo isafidianina ihany koa ny tobim-pahasalamana tsy miankina raha ho an'ny eto an-drenivohitra ohatra. Ny karazana aretina rahateo amin'izao efa mirongatra. Mitombo ny olona tonga amin'ny toeram-pitsaboana izay mitsabo tena satria misy ny aretina izay atao hoe mipetsaka amin'izao fotoana ririnina moa ny andro a dia ao ny gripa ny kohaka izay mampe ny mahazony olona ankehitriny raha neto mandidina aloha dia ampy aloha e betsaka ny toeram-pitsaboana izay azo atonin'ny olona ao ny miankina finoana moa ao ny privé. Ny ankizy misaika mameno isan'ireo marary tonga eto isan'andro raha ho an'ity tobim-pahasalamana ity. Mavitsy ny olon-dehibe ny tsy firarahin'izy ireo loatra ny toe-pahasalamany sy ny fanaovana dokotera tena. Zao aloha raha vatany vao marary ny olona dia ny fomba antsika moa dia manao le hoe atao hoe automédication izay de hoe mihinana ny fanafody izay tsotsotra izay ao an-trano. Rehefa tsy afaka iny izay izao le vao manatona ny dokotera. Tsy mifanalavitra ny dingana rana amin'ny tobim-pahasalamana natao an-daholobe sy ny any amin'ireo tsy miankina toy izany koa eo amin'ny fandraisana ny marary. Mahasamihafa azy ireo fotsiny ny fisian'ny sarany ho an'ireo tsy miankina saingy ity farany no hitatra amin'izao fa mahasarika ny olona kokoa. Mikasika izay fahasalamana izay ihany any Mahajanga dia olona ampolony no marary mafy any amin'ny antsanyity. Ao anatin'ny kominina Belobaka no nisy ireto olona marary ireto vokatry ny fihinanana sokatra an-dranomasina. Hatramin'ny zoma lasa teo dia ampolony izy ireo no narary. Ankizy no tena tsy nahazaka ny fihinanana sokatra io. Valo no efa maty amin'izao, dimy mbola rahamaso akaiky ao amin'ny hôpitaly be ao Androva. Zazakely miisa valo amin'izao no fantatra fa maty avy ao Antsanity kominina Belobaka distrikan'ny Mahajanga faharoa vokatry ny fihinanana fanona ireny atao hoe tortue de mer irony. Ny dimy maty tany an-tanàna ary ny telo kosa efa nampandalovana tety amin'ny hôpitaly. Ny zoma alina teo no nitranga io fihinanana fano io. Ny ampitsiny ihany niseho ny famantarana betsaka ny narary kibo sy nandoa ary ny afarany dia nalemy mihitsy. Ny zava-nisy ity lehibe any fokontany ao an-tsanity ity. Araka ny tantara moa zany tamin'ny zoma zao nisy nahazo io sokaka io ino tortue de mer io ka nihinana azy zany vitsivitsy tamin'izay de farany paritaka le sasany mety tamasaka amin'ny kapila de mihina ohatrany somary kirikrizy kabo zany tamin'ny donko tamin'izay donko fandiniako azy de mitondra kapila le bokambady de ohatran'izay namparitaka le raha ka tamin'ny sabotsy tokony tamin'ny ray zany nanomboko tamin'ny sabotsy teo tamin'ny tamin'ny vary zany nanomboko nihetsika zany le raha zany hoe nampandoa de nandoa zany le tsaiky raiky tamin'izay de misy nandoa koa ry e fa le raha moa zany le fandoavana de le fanavy moa zany ny tamin'ny ray teo de efa maty zany le tsaika raiky tamin'ny sabotsy aligna zany. Vaonao ihany izao tranga izao ny tompon'andraikitry ny jona eto an-toerana. Avy hatrany dia tsy niandry ela fa nijery ireo marary. Ny fepetra iraisina aloha zany zao de mijery reto zay mbola tsisy alama ka izy ireny zay tokony ho atao amin'ny fanampiana azy ireo. Ankoatran'izay angamba de tsy misy sisy androany ihany ny fidinana any an-toerana hijery ny zava-misy marina. Ary koa ny tanana an'le olo hoe ny fano indrindra fano efa maty a de tsy azo hohanina toy ny drakaka efa maty ihany koa tsy azo hohanina satria raha vao maty ireo biby ireo a dia mivadika
poizina avy hatrany na ny fano zany na ny drakaka zany zavatra sy azo hohanina regny rehefa maty tonga anjery ireo marary teto amin'ny hôpitalin'ny Androva ihany koa ny ministra Njono niaraka tamin'ireo ministra namany izay mahimita iraka eto Mahajanga amin'izao fotoana izao tsy nitazapotsiny izy ireo fa nanolotra vola efatra etsy ariary anampiana ny fianakaviana eto tsara ny mampafantatra fa misy ny lalàna mandrara ny fakana sy fihinanana io sokatra io lalàna nisy arym-bolana mafisina tato amin'ny herinandro lasa ny voan'io arete io a nisy azo akana ny fano na velona aza ka izay rehetrarehetra izay zany no somesa asa ho atao a mba hampafantarana ny olona izay zavatra izay a mba hisoroana an'ilay fahavoazana satria ny antony misy antony roa voalohany a fiarovana ny fano a faharoa misy amin'ireo karazana fano izay mety ahitana poizina ihany koa ka izay zany no atao voalohany a ny fidinana ny fotony izy ery inona marina ny tena zava-misy fito volana no kely indrindra amin'ireo zaza marary tratra ny ity fanampoizinana ara-tsakafo ity izay azony avy amin'ny nondreniny ilay zaza efatra mifolo volana sy ilay telo taona aza moa tsy nantohatra ka ndaoso ny fahafatesana mihitsy ny ankizo ny tena lasibatra teto ireo lehibe rehefa nahazo fanafody dia sitrana ihany hatramin'ny asabotsy alina telo amby efapolo ireo olona marary nihinana io fano io no nandalo teto amin'ny hôpitaly Benandrova sivy amby roapolo lehibe ary ny efatra amby folo kosa zaza hatramin'ny maraina teo dimy sisa ireo zaza no mbola ara-maso akaiky eto amin'ny pediatria Androva tamin'ny nanomboka ny asabotsy teo kosa no fantatra fa efa tafaverina eto andrenivohitra ny gazina ny entona fandrehitra na izany aza dia voafetra ihany ity famatsiana entona fandrehitra eto andrenivohitra ity ka tsy maharaka ny filan'ny olona raha nambara ny tomponandraikitra iray tamina tombon-dasantsy tetsy Antaninandro araka ny fantatra dia efa tonga eto andrenivohitra amin'izao fotoana izao ilay fiara lehibe milanja efapolo taona ny tatitra ilay entona fandrehitra avy any Mahajanga ny farany herinandro lasa teo kosa no nambaran'ireo mpiandraikitra ny tombon-dasantsy iray avy etsy Antaninandro fefa nanomboka ny famatsiana saingy voafetra ihany botea gazy milanja roa ambin'ny folo kilao miisa sivy ary botea gazy milanja sivy kilao miisa sivy ihany koa mantsy no voavatsy entona fandrehitra ny andro ny lakamisy teo amin'izy ireo ary mbola noferana tahaka izany ihany koa ny andro ny zoma tsy maharaka ny filan'ny mponina mihitsy anefa izany raha nambaran'ireo tomponandraikitra teo amin'nyity tompon-dasantsy ity hatrany satria ny andro nahatongavan'ny famatsiana ihany dia lany avokoa ny entona fandrehitra teo amin'izy ireo antony tsy maintsy namerana izay famatsiana izay anefa ny tsy maintsy hitsinjarany ny entona fandrehitra manerana ireo tompon-dasantsy rehetra eto andrenivohitra na izany aza nefa dia nomarina ireo tomponandraikitra fa tsy tokony izy fahatapahany intsony ny famatsiana entona fandrehitra eto andrenivohitra ary tokony hiverina amin'ny amin'izay tsara ihany koa ny manamarika fa mbola tsy niova ny vidin'ny entona fandrehitra hatramin'izao olona nitetezana moa no natonga n'iny tsy fisian'ny famatsiana ny gazy teto andrenivohitra iny tetezana iray ihany koa ny tany atao masina fantatra fa ny alarobia izao no manomboka ho azo aleha ilay tetezana ho atetezam-baro taoriny nahasombany ity tetezana ity izay tetezana mi any amin'ny roa ambin'ny folo kilometatra miala ny tomasina amin'ny lalam-pirenena fahadimy dia azo alendray izy ity manomboka ny alarobia izao tonga tena toerana nijery ny zava-misy ny minitry ny asa vaventy Roland Ratsira ka ary tamin'izany ny lazany fa mba ho fiarovana ny tetezana ny fahasombana sy fanimbana ataon'ny mponina manodidina dia homena fanomezana izay manome vaovao ny mpitandro filaminana ka mahita sy manambara ny olona manimba ireny tetezana ireny taorian'ny fahasimbany tetezana tao antetezam-baro dia nisy ny fanamboarana tetezana vonjimaiky mba hahafahan'ny fiara rehetra mifamezivezy izay mampiasa ny lalam-pirenena fahadimy iny tonga nitsidika izany ry ny ministry ny asa vaventy Roland Ratsiraka androany niaraka tamin'ireo tompoandraiky mpahefana teto an-toerana fantatsary fa amin'ny alarobia ho avy izao no afaka ampiasaina ity tetezana vonjimaika ity raha afaka iray volana kosa va ho tafarina ny tetezam-by na ny pombele teo aloha voatapaka ilay tetezana dia efa nisy etude natao dia hoe elaela kokoa magnamboatra n'ity ponty toy izay magnamboatra n'la le tetezana vonjomaika aty zany de ty vonjomaika aty zany a voafantantsika teo fa ho vita amin'ny alarobia zany ny camion efa afaka mandeha aminazy de ataontsika hoe afaka farafabetsany ray volagna eo a dia miverigna amin'nylohany ndray le tetezana ry kanefany a ino dikany amerenana anazy amin'ny lohany raha ohatra mbola misy olo ndraiky angalitra akeo zay mihitsy nataoko hoe
hagnano sensibilisation zany ny ministère des travaux publics omena fankasitrana avy amin'ny ministère ireo rehetra mahatratra olona manimba tetezana tahaka izao hoy ny ministra raha nahita ny zavatra simba tao antetezam-baro ny tenany no tsipiny ihany koa fa hoentitra manomboka izao ny fanaraha-maso ny lanja afaka mandalo amin'ny tetezana voafetra ho 5 taona ihany hoy izy vao afaka miampita tetezana ny fiarabe iray eto zany miteny hoe amin'ny kommune jiaby manerana nyity RN5 tia zay mahatratra olo ary indrindrindra ka voapirofana amin'ny gendarme hoe olo nangalatra dia zah misamilaza fa anome valisoa ny ministère des travaux publics dia amin'agnarako manokana nanaovana an'izany fa tsy azo ekena mihitsy hoe mandrava ratsy ireo kamion jiaby miambigny ny olona tsy afaka miasa amin'ny tokony izy tsika zany tokony hoe mandroso magnano raha tsaratsara noho izao dia lasa miempotra indray magnano tetezana kakazo zay ny tegna mampalahelo akoatran'ny fifamoivozana zay tapaka taorian'ny nandalovan'ny ministry ny asa vaventy tao antetezam-baro nisy avetrany dinikasa ny arahana tamin'ny talemparitry ny asa vaventy etoamasina nisy olotenany faritra antsinanany ny PDS ny toamasina ny lehiben'ny distrikt fantatra nandritra izany ary fa lalana maromaro eto tamin'ny tanàna ny toamasina no asiana fanamboarana anisan'izany lalana avy eo amin'ny rompointana mako miazo an'ny morafeno sy ny lalana eo anolohan'ny eglise sacre coeur izay efa tena simba tanteraka araka ny fanazavana voaray dia lalana roa na 3 kilometra eto tamin'ny tanànany toamasina no fantatra fa amboarina avy hatrany mikasika ny hetsika ny farany herinandro iny kosa dia azo atao hoe fahombiazana ny salon maison et déco andihany voalohany faly dia tena faly tokoa ny olona tamin'ity andihany voalohany ity ry jatahina satria na ny mpitsidika na ny mpivarotra na mpikarakara dia samy nanambara izay afaliana sy fahombiazana izay faly torak'izany koa ilay renim-pianakaviana izay tsara vintana nahazo ny loka voalohany tamin'ny antsapaka dia ilay tany mirefy 500 metatra toradro misy commissaire jeune koa moa izany manambarana miaraka amintsika eto a mbola nasika ny azo io izany a dia efa fantatrareo moa condition an'le frais de mutation amin'ny charge le camion dia mbola rosoa anareo tsirairay avy fa samy manana ny vitany moa sy ny anjarany a dia makasitraka indrindra ary hoe tsara le minitry mirato a dia maka taratasy anankiray fotsiny mirato ary hoe tsara aloha a tingitingina kely mirato raha mety zay dia zay tiany mirato no alaina any anatin'ny tanany mirato zany a ny vitan'ny ray aminareo a ny vidy tapakila ahazo a ity lalao ity ino ny alay amin'nyrato a ny anarana raha nydria manantena tay tay ny arivony any tike numéro 234 tike numéro 234 irandria manantena tahiry arivony any renim-pianakaviana iray no tsara vintana voasarika ka nahazo ny loka nandritry ny fisariana izay natao ny ala teo tsy isan'ireo nanatrika izany izy ka nanatitra ny lokany tany antrano ny ekipa ny kalasat events namony finday ramatoa tahiry tsy fantatra ny toerana misy azy nanampy tamin'ny fitadiavana ny lehiben'ny fokontany sonerana rehefa hita nefa ny tranony dia tsy tratra atao indray izy voatery niaran'ny salata amin'ny fianakaviana zahay mba hampandrenesana azy ezaka anareo zao misy mitady maika be olo tsy fantatry fa mis maika be fotsiny olo faiza fotsiny ro hoe miarabanao asy zavatra inona koryka fa misy inakeviny madamanao tena de tavinay tena marina de randre mana tena tahiry avoany ie saika anao surprise anazy zay fa raha misay moa miresaka amiko de aloha mba tsy tena anao anazy azonao tany président ny fokontany zay ka dia nitady avy atraninareo fa nareo no nahazo an'le tany tany amin'ny salon maison de déco rehefa tonga nefa raha matoa tahiry dia hafaliana ho azy ny nandre fa izy no nahazo ny tany 500 metatra toradro tsy nampo izy nyity loka goavambe ity tena ma esa le ti alale zany a izy nahazo an'le izy tsy za zany fa izyrapaina zany madamaaaaaaaaaina tao anatin'izay fisarian'izay sefa iafa jamais jamais zegny mbola nahazo an'izany zavatra hoe ohatra toa fa mba mata fotsiny le izy de albe de le vadika raha miteny ty de vitavanaova anaky telo rangah atao de hoe a roa ihany mafy efa zavatra tingy atao fotsiny fa tsy mahazo an'tony akoriny de eo izy izy
tsy mampiny misy le zareo ohatra ny hoe zavatra mifanindry fotsiny le fa nisy ohatra nana projet zay tany aloha tany hoe mba ivitery an'iny côté iny tozy tsy azo misy fa lafo be le izy na tsana tena fa tsy haiko zany ohatra ny hoe tavoka be le izy de fany be fotsiny a de tsy haiko fa kary hoe famenina koa nampidirinao aty zany na zany nandrariva be faly be satria tsy mampozina mihitsy le izy. Fiaramiasa ny Canal 7 Event sy ny orinasa Simojin fanolorana ity loka lehibe ity antoka ho an'ny fianakaviana sy ny faramanimy ny fananana tany nofiray izay tanteraka ny ho an'ity ankonany ity. Dia mamerina ny fiarabanasitsika nahazo an'iny loka lehibe iny fa ireo mpitsidika marobe satria dia natratra 5,000 ireo mpitsidika nandritra izay 3 andro izay dia samy laza ihany koa fa afa-po tahaka ireo mpampiranty izay afa-po tanteraka tao anatiny ny salon voalohany. Olona maro no tonga nitsidika ny salon maison et déco nandritry nyireo 3 andro nampirantiana ny sehatry ny trantso ny fanaingona teny Mahamasina. Samy hafa-po avokoa ireo olona tonga sendranay nahita izay tandrify azy. Hitako efa manao ino moa tsy création zany malagasy a de misy créativité zany zavatra atao fa tsy mihonina amin'le andavanandro fotsiny zany hoe routine. Raha ohatra ianao ka no zavatra ao an-trano a karakara namboatra tena ny zavatra nilaina exemple fotsiny hoe le resaka fotsiny le brique iny zao de zavatra tena ny intéressé anah mihitsy iny zao tena zavatra ry hojereko iny. Fa tena ny intéressé anay manokana zao de le décoration à l'extérieur le jardin reny. De ankoatran'izay a le ohatrany hoe efa misy zany eto Madagasikara le fanaovana an'ireny le hitanao le pilier ohatrany le tamin'ny andron'ny romanina reny ohatrany efa misy mahay zany de zay koa tena nafinaritra atao. Fa ny tena anisan'ny tena ny intéressé anao sady zavatra eritreretiko atao zany any amin'ny avy any le carreau le imprimé ohatrany hoe tsy mbola nandalo tao tsy haiko mihitsy iny de iny ny anisan'ny tena tiako tao zany. Afa-po satria mba hitana zava-baovao teknôlôjia vaovao a de mba miova amin'ny andavanandro koa misy pitsopitsony tsy fahita zany andavanandro fa tato nahitana azy. Afa-po fa mahafinaritra be ny izy sady tena ao tsara. Zalo hatramin'izay isaky ny maheny de tonga foana satria ohatra mahafinaritra le zavatra ohatrareny. Mahasava ho azy tena mbola ho avy mihitsy satria somary anatin'le domaine ihany ny tena moa amin'izao. Torak'izany koa ireo mpivarotra izay nampiranty ny entany sy ny traikefany nanambara fa tombony ho azo ireo ny famondronana ny sehatra asa anaty toerana iray tahak'izao. Azo lazaina hoe tena afa-po tanteraka izay a raha ny fandiniany azy nanomboka tamin'ny somasy ny asabotsy ny androany moa mbola mitohy satria dia tena olona be da be zany no nitsidika ny standinay a dia azo lazaina hoe afa-po izay. Raha ohatra hoe jerena fotsiny raha mikasika ny parabola manokana aloha dia tena afa-po be mihitsy zay teo amin'ny resaka fonte ny teneniko dia afa-po amin'ny rehetrarehetra be dia be ny olona dia raha nijerijery manodidina koa dia afa-po tsara. Ny taux de visite a araka n'ilay nanonsenareo a tena be dia be ny olona tonga dia misaotra betsaka ny organisateur. Andihany voalohany tamin'ny salon maison déco ity nitontosaina ity tanjon'ireo mpikarakara ny hamerina isantaona ny salon hampiromboromboana ny sehatra. Eo amin'ireo vaovao avy any ivelany dia namoaka sarimihetsika vaovao ny avy ao amin'ny Boko Haram any Nigeria androany. Mampiseho voalohany ny sarin'ireo vehivavy 200 mahery no samboriny Boko Haram ity sarimihetsika ity nolazainy fa nahafahany tamin'ny ratsy ireto vehivavy reto. Ireo ny vehivavy karohinareo mafy hoy Abubakar Sekao lehibe ny vondrona Boko Haram no afahanay izy ireo fantatrareo ve hoe no afahanay tamin'inona kada aslamna afaka izy ireo satria efa natoronay ny tena fivavahana silamo efa silamo izy ireo amin'izao fotoana. Raha tianareo ny anafahanay ireo tovavy tsy manaiky ny vadika ho silamo dia mangataka izahay ny anafahana an'ireo namanay izay nogadraina. Tahaka izay ny sarimihetsika nalefa ny Boko Haram androany ho an'izao tontolo izao. Etsy andany dia mampiakapeo ihany koa ireo fianakaviany tovavy nalainan-keriny ho azy ireo dia tsy nanao izay tena tokony ho atao ny fitondrana.
Tsimailamailaka mihitsy ny mpitondra teto Nigeria ho ity Ramatoa very fotoana be isika ka izay no nahatonga hoe efa herinandro firy aty aoriana efa nisy maty mbola tsy fantatra ihany hoe aiza no misy andreo ankizy vavy izay no tena mahatezitra anay vehivavy reto sy ireo lehilahy rehetra eto Nigeria ary ny olona maneran-tany Erantany tokoa dia anisan'ny faran'ny laza andefa olona nao fikaroana ny avy amin'ny Interpol manampy an'ireo firenena marobe Ankoatra ny fandefasana tafika sy ny mpikaroka manokana dia miampy hatrany ihany koa ny hetsik'ireo olontsotra sy ireo olo-malaza mamerina ilay teny hoe bring back our girls averena ireo zanakaivavy namafisina amin'izao fotoana koa ireo antso ho an'ireo izay mety hividy ireo tovavy ireo manao ny hoe ny tena lehilahy tsy mividy vehivavy na real men don't buy girls Ireto tovavy nalainy Boko Haram ankerin'ireto koa mantsy dia nolazainy fa ho amidina izy ireo ho vadin'olona sy hiasa ao an-tokantrano Ny tany Ukraina dia totosa ho maly ny fitsapa-kevi-bahoaka teo amin'ny faritra any Antsinanana izay nokarakarain'ireo mpitondra nanendry tena teo amin'ireo faritra ireo raha nivokatra hatreto dia nahatratra 80 isanjato ny tahan'ny fandraisana anjara ary manodidina ny 70 isanjato eo ny nanao eny tsy nisy anefa ny mpanaramaso na izany tany an-toerana na ny mpanaramaso avy any ivelany mandritra ireo fifidianan'ireo ka sarotra ny manamarina raha nizotra ara-dalàna ireo fifidianan'ireo na tsia tsikaritry ny mpanao gazety ohatra fa tsy nisy ny valopy ny taratasim-pifidianana fa dia hita avy hatrany tahaka izao ny latsabato izay nataon'ireo mpifidy ireo ny mpitondra ukrainianna ao Kiev dia nilaza fa vazovazo tanteraka iny fifidianana iny ny tao Rusia kosa dia nanambara fa mananja ny safidin'ny mponina izy ireo miantso ny rehetra anao tahaka azy ihany koa Iny ihany koa no antsika miato vetivety ao anatin'ny dokam-barotra afaka fotoana fo isika hiditra ao anatin'ny miteniteny foana andrean'ny Francis Turbo sy ireo zanam-pandarana rehetra efa mahazatra antsika rehetra afaka fotoana fo